fa eo amin'izay pejany fahasalamana izay hatrany taorian'ilay fandalovanyilay rivodoza ava ny fitomboan'ny volana Janoary lasa teo. Hatramin'izao dia nahitana fitomboana ihany koa ny isan'ireo olona tonga nizaha fahasalamana eny anivon'ireo ivon-toeram-pitsaboana eto Antananarivo. Ny Gripa no betsaka amin'izany fizahana fahasalamana izany. Ny tombo 20 isan-jato ny isan'ireo tonga nizaha fahasalamana eto Antananarivo taorian'ny fandalovan'ny rivodoza ava hatramin'izao. Gripa no maro anisa amin'ireo raha nambarany ny tompon'andraikitra avy any ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Gripa pandemika ny ilazanan'io gripa izay mandalo eto Madagasikara io, zany gripa mpahazo amin'izao tontolo izao, ary gripa vokatry ny fiovaovan'ilay toetrandro teo anelan'elan'iny fandalovan'ny rivodoza ava iny sy amin'izao fotoana izao. Hitantsika fa taorian'iny dia nisy nangatsika tampoka dia nafana tampoka aviorana tampoka sy ny rehetrarehetra izay zavatra izay nahatonga an'ilay virus zany ny se développé, zany hoe miroboroboko kely dia nifindrafindra izy io. Zazakely ny tena voa matetika teo aloha teo. Ny azo lazaina angambany dia hoe nitombotombo kely tokoa ny consultation teny amin'ny tombo-pahasalamana raha ny teto Antananarivo manokana no resahana nitombo teo amin'ny 20 isan-jato teo eo zany gripa ny ankabeazan'izy ireo. Fa ny zavatra tenenina mahakasika ny gripa iny, gripa toy ny gripa tsotra ihany izy mora tsaboana, dia fitsaboana anazy dia tsotra na ampidinina ny hafanan'izay marary paracetamol ilay feralgan zany reny dia efa mety ao anatin'ilay izy. Ao anatin'izay ihany koa ny fihinanana vitamine C, ny fialana ihany koa amin'ny faharerahana diso tafa ohatra ny fisotroana rano be dia be zany hoe repos zany. Zany moa fitsaboana gripa mazava ho azy. Ny zazakely sy ny antitra zany no mila fitandrimana manokana mahakasika anazy satria sao dia mivadika fahasarotana izy aoriana kely, zany hoe ny isariana ny saitsika rehetra vahoaka malagasy dia hoe raha ohatra ka misy ny ataotahorana ny ahihina dia aza misalasala manatona ny tombo-pahasalamana, fa vonona ny andray atsika ary vonona ny amin'izany fitsaboana gripa zany ny tombo-pahasalamana rehetra. Ny fanatonana mpitsabo faran'izay haingana, ny finanana sakafo ara-pahasalamana ary ny fanasana tanana, ireo no anisan'ny manamby be amin'ny fisoroana ny gripa.